Vavao ny trangam-piarahamonina vola santoka efatretsy ariary saikaparitaka. Nosaron'ny polisy tanosy Belleville tamina cash point iray ny 24 ny volana aogositra. Taona 2023 lasa teo iny loharanom-baovao tamin'ny polisy munisipaly tany toerana no nahafantaran'ny polisy pirenena ny fisian'izany. Olona miisa efatra no voaroroy tamin'ny tsirairay ity. Ary teo amina kioska iray nisy azy ireo no nahatsarana an'ireo vola santoka ireo. Mitombo ny fanadadiana mikasika tsirairay ity hatrany. Fahatsarana vola santoka saikaparitaka trangan'iseho tanosy Belleville ny faran'ny herinandro teo. Mitentina efatretsy ariary io vola santoka io ary olona miisa efatra no tomponantoka tamin'izany. Ny 24 ny volana aogositra taona 2023 teo, naray antso tamin'ny polisy munisipaly ny avy amin'ny komisarian'ny nosy Belleville mikasika ny fisiana vola santoka. Feno ireo angom-baovao voarainy teo anivon'ny polisy pirenena izay nahafahany roso tamin'ny fanaovana fikaroana sy fanadihadiana. Nidina teny amin'ny toerana voatondry ny polisy ka vola santoka roa alina ariary miisa 20 mitentina efatretsy ariary no tratra tamina kioska iray tao antoerana iray antsoina hoe hôtely tanosy Belleville hatrany. Araka ny fampitam-baovao iray tamin'ny polisy pirenena hatrany dia piraitsy kombakomba ireto olona efatra voasambotra ireto tamin'ny tsirairay ity ary tamin'ny famotorana no nahafantarana fa lehilahy efatra amby 30 taona no saika aka ireo vola santoka ireo tamin'ireo roa vavy niasa tamin'ny kioska io. Mbola mitombo ny fanadidiana mikasika tsirairay ity araka ny fampitam-baovao voaray teo anivon'ny polisy pirenena hatrany. Fa iverina eto andrenivohitra isika mahakasika ny fanadiovana. Niteraka fanehokevitra maro indrindra tany anatin-tambazotra tserasera ny fahitana fiaran'ny tafika malagasy miasa amin'ny fitaterana fako teto Antananarivo renivohitra tao anatin'ny andro vitsivitsy izao. Nitondra fanamarihana mikasika izany avy amin'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena avy amin'ny vahoaka ny tafika ary manampy ny vahoaka ho hiatrahan'ny fanazavana. Araka ny tapaka tamin'ny filakevitry ny ministra ny 2 aogositra 2023 lasa teo dia ao anatin'ny hetsika manokana na opération coup de poing amin'ny fanadiovana ny tanàna na Antananarivo renivohitra ny fikitram-panjakana ankehitriny hanampiana ny kommune izay manana olana eo amin'ny oentimanana ka nahatonga ny fitobahan'ny fako tao anatin'ny herinandro maromaro izao. Ny ministeran'ny rano fidiovana sy fahadiovana no anome ny tetibola amin'ny fanatanterahana ny hetsika. Ietsika amin'ny fiaraha-mientana sy fifanomezan-tanana an'izany ihany koa ny governoran ny faritra Analamanga. Tato anatin'ny andro vitsivitsy izao, niteraka fanehokevitra maro, indrindra fa teny anivon'ny tambazotra tserasera, ny fahitana an'ireo fiarabeny tafika malagasy hita manao fitaterana fako eto Antananarivo renivohitra. Fihetsika izay azo adika ho fanambaniana ny tafika malagasy ho nisasatsasany tamin'ireny fanehokevitra ireny. Manoloanan'izany, nitondra fanamariana naveo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena avy amin'ny vahoaka ny tafika ary manampy ny vahoaka hoy ny fanazavana. Kinga ny tafika malagasy hatrany ny fiaraha-mientana ho an'ny tombontsoa iombonana. Arak'izany dia nirotsaka an-tsehatra hatramin'ny fanampiana ara-pitaovana ny fitadidiana ny tanàna Antananarivo renivohitra ihany koa ny tafika ho fiaraha-mientana amin'ny fanadiovana ny tanàna. Eo akaiky ny vahoaka mandraikariva ny tafika malagasy ho hiatrahan'ny ministera ny fiarovam-pirenena. Tsara ny vokam-panadinana bakalôriata tao amin'ny faritanin'ny fianarantsoa tamin'ity taona ity. 7.5/5100 isanjato ny tapahafana ho an'ny bakalôria ankapobeny, 6.5/8100 ho an'ny bakalôria teknika. Ny fitambaran'ny tapahafahan'ny sokajana bakalôria roa ireo no manome ny salanisa 7.5/8100 ho an'ny tapahafahampanadinana bakalôria taona 2020 ho an'ny ato amin'ny faritanin'ny fianarantsoa. 7.5/8100 ny tapahafahana tamin'ny taondasa ratsiahivina. Nahitana mpiadina betsaka afaka indrindra ny sokajy A1 izay tafakatra 2.7/10100 ny tapahafahana. Manaraka azy ny sokajy L 6.5/8100, ny sokajy C 8.5/10100,
ny sokajy A2 roa amby enimpolo faingo sivy amby telopolo isanjato, ny sokajy Oz telo amby dimampolo faingo sivy amby sivifolo isanjato, ny sokajy D efatra amby efapolo faingo aotra ray isanjato, ny sokajy S telopolo faingo valo amby roapolo isanjato ary enina amby dimampolo faingo aotra valo isanjato ny sokajy teknika. Raha io vokatra io no fakafakaina dia somary latsaka ny tapahafahana teo amin'ny sokajy S na ny siantifika izany. Miavitsara teo ihany koa ny tanora mpianatra misafidy sy sahiatrika io sokajy io ankehitriny. Voatazon'ny Oniversiten'ny Fianarantsoa tamin'ny alalan'ny ofisin'ny bakalorea araka izany ny larana voalohany tamin'ny famoahana ny vokam-panadinana tamin'ny ity taona telo amby roapolo sy roa arivo ity. Nitakarivany alaty fa telo ambin'ny folo ny volana aogostra teo namoahana ny vokam-panadinana tamin'ny fomba ofisialy. Toy ny mahazatra dia notononona mivantana tao amin'ny onjam-peon'ny oniversite sy ny Rofia TV izany vokatra izany ka ny filohan'ny oniversiten'ny Fianarantsoa no nisantatra ny fanambarana ireo vokatra ireo tamin'ny fomba ofisialy. Nifanindran-dalana tamin'izany ihany koa ny fametahana ny vokatra teny amin'ny ofisin'ny bakalorea sy tao amin'ny lisera Herivelo Ramamonjy. Efa rovitra nefa ny ankamaroan'ireo vokam-panadinana napetaka teny amin'ireo toerana ireo ny maraina teo ka misy ny torohevitra izay aroso ny taleny ofisin'ny bakalorea eo anivon'ny oniversiten'ny Fianarantsoa ahafahan'ireo mpianatra mahita ny vokatra. Fomba mampandao moa zany hatramin'izay dia misy le afisazy dia iny nefa tsylaozan'izay manao akasiparana mety misy rovitra dia afaka mandray mandalo zareo aty amin'ny ofisy debaka na porte 2 mba nytany lisy tao eo koa moa zany le sita ka izay zany aloha no ezahnay satria mbola tena difitra nay aty amin'ny ofisy debaka aloha amin'izao a satria ny laharam-pamehana aminay aloha zao dia mandefa andrezotamby amin'ny centre d'examen reny satria maika koa zareo mba te alala faran'izay maika zany zay dia rehefa milamina zany zay a dia afaka mandala amin'izay nareo ty amin'ny ofisy debaka amin'izay ny anaranareo a ato amin'ny porte 2 zany. Anisan'ireo antota taratasy ahafahana manohy ny fianarana sy miatrika ny fifaninanana aorian'ny fahafahana fanadinana bakaloria ny diplôma sy ny relevé de note miantso ny mpianatra rehetra afa-panadinana ny tompona andraikitra ny amin'ny efa tokony iomanana ny amin'ny fikarakarana izany. Mitra amin'ny andiany fafito ambin'ny folo sahady amin'ity taonty ny antsika ara-kolontsaina Soabaya tao isan-taona amin'ny faritra Boeny ao izay tena mampiavaka ity faritra ity. Fotoana anankiray anasongadiana na ny fahaiza-manao sy ny mampiavaka ny faritra moa ny Soabaya ka ny roa ambin'ny folo aogositra lasa teo no nisokatra tamin'ny fomba ofisialy ity andiany ity. Ny vola ny faritra Boeny zato isan-jato moa no nampiasaina tamin'ny fikarakarana rehetra amin'ny andiany fahavalo ambin'ny folo amin'ny taona ho avy kosa dia verina fa efa aleo tena izany etsika ara-kolontsaina izany araka ny fanazavana. Mandroso isan-taona ny etsika ara-kolontsaina Soabaya mampiavaka ny faritra Boeny. Ny taona telo sy roa arivo no nijoro voalohany teo Katsepy ny etsika izay niaraka najoro tamin'ny festival culturel izay napetraka ny ministry ny kolontsaina tamin'izany fotoana. Andrilao hevitra noraisina tamin'ny andiany voalohany io ny hoe ny lamba. Miditra amin'ny andiny fafito ambin'ny folo sady amin'n'ity taona telo amby roapolo amby roa arivo ity ny Soabaya izay mbola aoka Katsepy hatrany no hanatanterahana izany ka ny faharoa ambin'ny folo ny volana aogositra teo ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy teo ambany fahiny governora ny faritra Boeny ny solotenany ministry ny fampianarana ambony notroy ny prefe ny Majanga sy ireo solomavim-bahoaka. Fotoana iray anasongadinana ny fahaiza-manao sy ny mampiavaka ny faritra Boeny amin'ny alalan'ny ireo etsika ara-kolotoraly ny Soabaya. Ka tamin'n'ity taona ity dia ny faritra Boeny zato isan-jato no niantoka ny filana ara-bola nanatanterahana ny etsika. Ny fanome tanana tamin'ny zanak'io ny filoham-pitantana ny baka Boeny ny solombavim-bahoaka ary ny ministra mpiahy izay nanolotra vola mitentina ray tapitrisariary. Iverina fahaleo tena tanteraka kosa ny etsika amin'ny andiny ny fahavalo ambin'ny folo izay atao amin'ny taona efatra amby roapolo amby roa arivo araka nambandra ny governora ny faritra Boeny hatrany. Tamin'ity indray mitoraka ity dia miteny amintsika fa teto bolan'ny faritra Boeny, faritra Boeny zato isan-jato no nanaovana ny izao etsika rehetra izao. Fantatreo amin'ity ihany izay no manao zato isan-jato tompoko fa amin'ny manaraka zay vola azotsika amin'ity fety tiny ihany zay no ampirimitsika anokafana ny fanomanana festivaly Soabaya 2024 dia zay vola azotsika ny ihany no anomboantsika fikarakarana an'izany amin'ny taona ho avy io. Izahay dia manome toky fa ny fitantanam-bola dia tsy misy vola very
Rar fi tira na balio arriva, mis directora de jorec mi-am da eu, mis buzara pierraic, mis paca fula raic, mis gendarma rua. Iți-l duc atât de fulățică ce vrei.